Ary maranantsika ny fotoana dia resaka kolontsaina efa miparitaka eto Madagasikara ny resaka osoka akoatr'ireo mpanakanto mpihira sy mpanao sarimihetsika izay lasibatry ny piraty, dia efa lasibatra ihany koa ireo mpanakanto mpanoratra boky noho ny visin'ireo piraty ireo. Ny fandikana ny boky amin'ny alalan'ny PDF ary ny fanaovana dika mitovy ny fotokopi izany sasi ny lalàna igadra hatramin'ny roa taona sy mandoa onitra, nefa ireo izay tratra mandika izany lalàna izany. Izay ny fanadiadiana hoentin'ny Jemima Radaniel sy Tsirira Kotarsaontsika amin'nyity hariva ity. Araka izany dia sazian'ny lalàna igadra hatrano maizina izay tratra manao osoka amin'ny resaka boky. Betsaka nefa amin'izao fotoana izao no manao izany, na izany amin'ny alalan'ny tapanjotra tserasera izay mivarotra boky amin'ny PDF alefa PDF, na ihany koa mandika izany na manao fotokopi. Ho an'ny mpamokatra iray izay manome ireo azolaza adina ho an'ny fanadinana dia lasibatry ny piraty ihany koa izy ireo. Raha tamin'ny 15 janoary teo dia olona iray no tratra nanao osoka izay nigadra 5 hatranomaizina miampy lamandy iray tapitrisa sy onitra 10 tapitrisa ariary. Tamin'ny taona 2020 mpanao osoka mahery ny roa no tratra. Tsy azo ekena araka izany ny boky osoka raha nambaran'ireo mpamokatra orijinaly. Na amin'ny Facebook zany, na amin'ny fotokopi. Fotokopi moa tsy fantatritsika loatra fa le hoe amin'ny Facebook dia ataon'ny olona PDF dia amidiny amin'ny messenger amin'ny Facebook ilay izy, dia izay mahazo a dia mivarotra avy eo, dia hemorragika be ilay izy satria miteraka fatiantorana hatramin'ny 7 ho an'ny trano famokarana boky maison d'édition tahaka ny édition le Loriara Tsimboly. Ny tena marina dia ny asa famoratana sy ny famoahana fampianarana izay antoko ny famolavolanany taranaka ao aoriana no tadidinydosy raha vao tsy mitandrina amin'ity resaka fanaovana piraty ity. Fa ny vaovao moa tamin'ny herinandro lasa teo tamin'ny 15 janoary dia mpanao osoka boky Loria Raindaniny no voasazy 5 hatranomaizina sazy mianatra miampy lamandy ray etsy ariary ray tapitrisa ariary ary onitra 5 tapitrisa ariary satria mivarotra ny boky Loria boky malagasy hafa koa nataony fa ny boky Loria moa ny voaresakitsika teto dia ny boky Loria moa no fototry ny fitoriana nitondrana azy teo amin'ny fitsarana dia ataony PDF ny boky dia amidiny ary zay mividy avy eo a dia lasa mivarotra indray dia tena mitraka mafy amin'ny mpanoratra sy ny maison d'édition a ny zavatra toy izany. Ny fotokopi moa fiarahantsika malala fa ambonin'izay dia ny marika déposé Loria dia ampiasainy antsosoko. Ny boky no miantoka ny famolavolana sy fampianarana ny ankizy sy ny tanora kehitriny ho tonga olom-pirenena vanina aoriana. Ny rehetra ihany koa dia tokony tsy anjifa izay boky osoka izay fa anjifa hatrany ny boky orijinaly. Dia misaotra anao tompoko lasa tompoko vavy nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany, manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka. Velomba tompoko.